fibebahana tena tsotra zany. Raha misy olona nananao alahelo aho dia avelaony elony. Satria anao le hoe eny zany hoe mamela heloka ihany fa za tsy manadino hoe za mamela heloka fa raha rianina kosa aloha dia any ianao fa mivavabavampona ianao, vavabavampona. Satria rehefa manao le vavaka nampianarin'ny tompo dia le hoe mamela ny heloka i tahaka ny amelanay izay meloko taminy. Dia misy raha tsy hanao an'iny, za tsy hanao vavaka nampianarin'ny tompo. Dia hoe fa ahoana? Misy an'le hoe mamela ny heloka i tahaka ny amelana. Dia eo ianao rehefa tsy hanao fa mivavabavampona dia tsy henon'Andriamanitra le vavaka. Zany anisan'ny kely indrindra zareo lazaiko izao. Amin'izany hoe fibebahana zany. Fa fiainanao sy Jesoa io zay tianao ihany, zay tianao ihany. Za tsy afaka hiteny hoe zao hibebahana izy hibebahana fa fantatrao izany satria mifanahy masina sy ny tenin'Andriamanitra dia milazanao amin'izany. Fa sambatra ny olona izay mihaino tsara ny feon'ny tenin'Andriamanitra amin'ny feon'ny fanahy masina ka tsy mangatakandro amin'izany hoe fibebahana izany. Fa faharoa ry havana tanteraka an'le teny hoe ny hery dia tanterahana amin'ny fahalemena dia tsy amin'ny alalan'ny fibebahana ihany fa amin'ny alalan'ny finoana, amin'ny alalan'ny finoana. Fiainan'ireto olona ireto hoe niova be rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesoa. Na le olona tena tsy mino ary sady olona tena miseho azo siantifika, tsisy ohatran'ny Tomasy. Zaho sy Tomasy raha tsy tena hitako mihitsy, io hoe loka atiako, za tsy ino mihitsy. Rehefa nitsangana Jesoa dia lasa n'ino zany Tomasy zany. Tomboko sy Andriamanitra ozy dia ahoana ozy Jesoa? Ianao ozy izy nahita dia nino fa sambatra kosa izay tsy nahita kanefa misika izao zany ry havana. Tsy hitantsika anie zany Jesoa zany fa fantatsika fa tiantsika izy. Ka hazavariana lava amin'ny fiainana olana lava sy vahaolana tsisy farany. Io anie fiainana miivo amin'ny olana vahaolana io anie fiainan'ny olona resy, fiainan'ny olona resy lava, loser. Ny teny anglisy fiainan'ny olona resy satria rehefa tena eo amin'ilay olana farany tokony vana dia mifahafatesana tsy voavakory. Diso fanantenana mahatsiravana. Zavatra ny matymatesana hatramin'izay miainana olana vahaolana na omby sy ny sisa. Ay tsisy raisina rehefa avy eo. Fa mahereza tsara ary minoana io Jesoa tianao io. Fa io Jesoa io alefa nandresy ny fahafatesana ary tia nomenanao koa izany fandresena izany. Ny fitombona amin'ny finonana mora kely tanterahana fotsiny le teny atao rehefa le raisina ho mpandray eto. Rehefa raisina mpandray eto dia ny teny le ataontsika dia ny hoe Jesoa ny tompo sy mpamonjy ahy, voavelany heriko ary azoko ny famonjeny. Zay rehefa tsara azoko ny famonjeny. Tsisy tahotra amin'ny fahafatesana intsony zany dia ny toyiny dia hoe ekeko ny ho tia azy amin'ny foko rehetra ka azoto hivavaka sy hamaky baiboly isan'andro. Dia iny moa domboin'le hoe arak'izay azoko atao. Ary hoaniny azo arak'izay azoko atao iny. Fa matoa ataonao ataoko hoe arak'izay azoko atao ny dikan'izany misy soatoavina ambonin'ny Jesoa. Zany hoe ity zany dia lara-pahamena ambony noho ny amin'ny Jesoa io. Fa ny olona izay tsy miivo lava amin'ny olana sy vahaolana fa fiarana amin'ny Jesoa velona. Jesoa le nanao hoe indro izao momba anareo mandraka hariva. Jesoa le tanteraka amin'ny hoe tsy izaho intsony velona fa Kristy velona atao anaty. Io Jesoa io anie dia miandry ianao mba hiresaka aminy, mba hiain'ny teniny ka vao mifo dia mifandraisa amin'ny Jesoa velona io. Indro rehefa misy mofinaina iny zavatra farany tsotra mihitsy mba hoe mamaky ny baiboly isan'andro. Raha tsy manana mofinaina dia manana dia ny fifandraisana amin'ny Jesoa velona ataovy lara-pahamena isan'andro. Alohan'ny atory ary hoan'ny olana toza tsisy farany nandritra n'iny andro iny fa tenin'Andriamanitra atao farany aho ao an-tsainao. Izany ny fiainan'ny olona mino ny lahara-pahamena voalohany dia tsy miaina na ny olo-tiana na vola aman-karena na fahefana sy voninahitra fa ny any aloha indrindra dia io Jesoa io. Fa i Jesoa anie ny tompon'ny ainy. Jesoa anie ny tena mahay mampifankatia antsika. Fa avaiza moa ny harena? Fa iza ny tompon'ny harena rehetra any an-tany sy aty an-tany fa tsy Jesoa.
dia ataovy lara-pahamehana izy dia ho hitanao tsara fanana fifaliana tena izy iany. Betsaka any amin'ny fifaliana efa mandalo ihany, mandalo. Tia misotro azy zao a nahita sotroina faly aloha fa rehefa avy eo dia efa lanaka mahatsara. Mahafinaritra neny fifaliana amin'ity sy zao efa tsisy mandalo zany, fa le fifaliana le omeny Jesosy kosa, le fifaliana tena izy kosa dia fifaliana na mafana na mangatsiaka, na manam-bola na tsy manana, na marary na salama, na maty na velona, tsy tsisy mahafaka an'io fifaliana io. Tianao Jesosy matoky azy, ataovy le zavatra madinidinika araka ny natao tamin'iny teo amin'ny andraisana io mpandray io. Karakarao ny zavatra madinidinika dia hikarakara ho azy ny vavety, fa na mamaky baiboly sy mivavaka raha tsy vita, ahoana no ahavitana zavatra afaka ohatran'izay. Farany ravana ny heriko io Jesosy dia tanterahina amin'ny fahalemena, voaporofo zany tamin'ny tantaran'ireny apôstôly ireny. Fa Jesosy ny rehefa nitsangana tamin'ny maty, mahagaga mihitsy io Jesosy io. Jesosy rehefa nitsangana tamin'ny maty sy nanao hoe azoko nareo nanao omboyomboy ahy ireny androany. Le miaramila nanendrina tamin'ny lefiny, le nandrora sy ny kapoko ireny, azoko nareo androany. Leo averiko any amponja indray aloha Barabasy ohatsy. Jereko Pilato iny zao a, dia anafay any mpisorona be sy ry namany azy mpanameloko amin'ny marina amin'izay aloha. Ary indrindra Jesosy tsy nanao hoe, rehefa niona tamin'ny apôstôly, tsy nanao hoe tsy ara-iasa aminareo ka nosa velona reto intsony aho, fa tsy hita ianareo rehefa tonga tokoa ny tokoa. Fa araka ny lita teo raha dia lasa izy nanatona ny mpianatra dia efa nomena azy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ty an-tany ako mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Ny fitoriana amin'ny filazany tsara era-tany niainga tamin'ilay tambany vohatra avy any Galilea ary. Le olona tena tsy azo anteherana rehefa tonga tokoa ny tokoa, mifanandroso ny fitoriana amin'ny filazany tsara. Ary nataty Madagasikara dia tsika izao ary dia mba tratrany. Tsika ry havana dia tsika ve dia aherinony ireny apôstôly ireny, fa raha anisan'ny olona azo lazaina hoe marefo anie dia tsika malagasy. Tsika vizany ny fahantrana ary mandraky tiany androany tsy mbola naresen'izany. Olana zany, manjaka ny maha olona tsy vanina, tsy hita izay fanteny. Kanefa mahereza ianao, mahereza tsara ny malagasy, fa tianao anie io Jesosy io e. Ary ny heriny tokoa dia tanterahina amin'ny fahalemena. Fatakan'ireny hoe olona izay tsy hita izay anaovana azy, fa olona voto sy kanosa ireny ary nahavita. Dia ohatran'izany koa tsika, ninona fahalementsika dia mahereza fa tiany Jesosy isika. Ho avy ny fotoana tsy maintsy ho resy, haresy fahantrana amin'ny malagasy. Ary ho avy ny fotoana tsy hoe fotsiny maharesy fahantrana fa mpamorona harena. Ny fiangonana protestanta malagasy, ny tsika zao zany, no anisan'ny fiangonana mandroso indrindra eran-tany. Eny fa eo amin'ny fahantrana, eo any zavatra ny amin'ny olona izay mba hianteherana atao mikoroso fotsiny. Fa io malagasy io tiany Jesosy. Ary mampaherentsika zany Jesosy ary ho avy ny fotoana dia ho tanteraka amintsika ilay tenin'i Jesosy manao hoe ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao, ianareo no fanasy ny tany. Eran-tany zao efa misy malagasy daholo. Ny tena natory ny filazany tsara taloha dia ny vazaha, ary vita ny tory ny filazany tsara taty, fa reraka zao ilay vazaha tsy mahavita tsony, tsy mahefa ny tena hoe mitory ny filazany tsara. Ny nahavita koa dia teo loloha teo dia ny Koreana, fa somary efa midina kely koa ary. Fa izany mino fa ny kristianina malagasy protestanta ohatranao zao dia omeny Jesosy hery na dia malemy ary ka hahatory ny filazany tsara. Ka ho tanteraka izany tenin'ny Jesosy izany. Mba hiangaviako aminao zany manomboka izao dia manaova vavaka anankiroa, aza vela raha tsy mivaly ireo vavaka roa. Vavaka voalohany ataovy dia ny hoe Andriamanitro, Jesosy mba hampitomboy atao anaty ny fitiavana anao. Mba hampitomboy atao anaty ny fitiavana anao. Tsy ny fitiavanao fa ny fitiavana anao.
fa Andriamanitra ny tia ny olona rehetra fa tsy ny olona rehetra no tia an'Andriamanitra. Misy olona manao an'Andriamanitra ao fitaovana ho rapa-mahaolana fotsiny fa iza ny olona tena mba hoe tia an'Andriamanitra ka afaka na ao anatin'ny fisina na tsy ny fisina na ao anatin'ny morana ny sarotra dia mba olona tia an'Andriamanitra ka mahalala misaotra. Tsy hoe rehefa mahazo zavatra ihany vao misaotra fa ny fiainany mihitsy amin'ny fiainam-pisaotra dia angatao zany ny Andriamanitra mba hampitombo atao anaty io ny fitiavana anao fa sambatra ny olona manan-karena amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Misy zao ilay teny malaza manao hoe fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tia an'Andriamanitra, tsy hoe tian'Andriamanitra fa tia an'Andriamanitra. Ny olona rehetra ho tian'Andriamanitra daholo fa tsy ny olona rehetra ny tia azy. Ianao aza mba mety an'izany fa ankatao mihitsy mba hanan-karena amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Fa roa mba angatahako dia mba atao zao vavaka zao. Sika zao ry havana dia eto amin'ity tany rahantsika malala ity ny fiainana eto fa tsy mora ny fiainana eto Madagasikara, tsy mora izany. Ianao mety mieritreritra hoe sahirana misy ny zatra manahirana fa misy foana ny olona vokokoa noho ianao, misy ny olona reraka noho isika. Na mahatsara renao hoe za be olana, misy olona mbola be olana lafa, misy manao hoe za tsy manana, misy mbola tsy manana lafa. Areo be dia be mipiara-monina amintsika olona mila vonjy amin'ny lafiny maro samihafa. Dia eo zany Jesosy dia mijery ny tsirairay avy iza tokoa moa mba tena hirako, iza mba tena tanteraka an'ilay teny hoe mandehana ianareo ka ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra, iza mba olona izay ampifandray ampamonjy amin'ny mila vonjy, iza mba olona ampifandray azy manana ny harena rehetra sy ny fahefana any an-danitra sy aty an-tany amin'ny olona tsy manana ninninina ary nanohanina ratsisy. Iza ny olona mba hoe zaho Jesosy dia mpanasitrana, mpay manangana ny maty. Iza mba ampifandray an'io Jesosy io amin'ny olona maty fahavelony, olona mandendeha fa sanatria ohatran'ny maty fahavelony eto amintsika eto zany. Raha ny tena izy tokony izao sy ianao izao. Dia ny vavaka mba ataovy mandra-pivaliny koa dia zao: Andriamanitra o Jesosy mba omeo ahy izay mila vonjy tokony hifaneraserako dia atoroy ahy izay tokony atao sy ho tenenina. Tsy vitatsika, tsy vitako ny eritreritra ny olona rehetra raha manodidina io, ny atsika raha tsy ho zaka saingy raha mety ianao ka manao le teny manao hoe Tompo ity aho iraho, tena omen'ny olona Tompo olona ianao, hahavonjy olona ianao amin'ny lafiny rehetra rehefa mety irahan'ny Tompo. Zany dia fitoriana amin'ny filazantsara, tsy hoe eta mavetratra indray ny fitoriana amin'ny filazantsara ka hitoditodikisa mandeha iza raha nitoriako ny filazantsara, iza raha n'olona tsy zany fa amin'ny fifaliana manana ianao fiadanan-tsaina aza manana amin'ny fa ny Tompo no hanome anao ny olona izay tokony ampifandraisinao aminy, ny Tompo no hanoranao ny teny tokony ho lazaina sy hanoranao ny tokony atao. Dia ataovy izay vavaka izay ary aza vela koa raha tsy mafeno kahie be ohatr'izay ianao anatin'indray volana valon'io vavaka ao io, fa omen'ny Tompo olona ianao, ahavonjy olona ianao. Misy anisan'ny teny malaza any amin'ny Apokalipsy any manao hoe sambatra izay maty eo amin'ny Tompo hitsatra amin'izay ny sasarany izy fa asa inona angano anaraka any? Ny manaraka any ry havana dia olona ny manaraka any. Sambatra ianao raha rehefa tonga any dia isy olona anao hoe iny le olona le nanafaka ahy tamin'ny fa 4 fa efa tena tsy nanana ninina izay ary teny amin'ny fako izay iny olona iny any nanafaka anay to. Sambatra ianao raha mbohatra misy olona tonga any teny hoe za antitra be nefa tsisy mpikarakara tsony fa za rehefa neverin'ny olona hoe mpamosavy fa iny olona iny mba tonga namangy ahy dia tsy nahatsiaro iriry tsony Sambatra ianao raha mba misy olona tonga any dia manao hoe iny le olona lefa niala fianarana izay fa tsy naloha ekôlasy dia mba izy ny antoka ny ekôlasy hoe nahatonga ohatro zany any any. Misy ny olona ry havana hoe manan-karena ary misy ny hoe manitra, fa mahagaga fa ianany an-danitra koa raha dia mbola misy ny hoe manan-karena sy manitra. Jesosy dia nilaza mihitsy ny hoe aza miary harenao anareo
ity atany izay misy mpangalatra sy ka lalao manimba dia iny moa mehe zany sasany satria ozy jesosy hoe fa miariozy izy arenao anareo any an-danitra zay aoka mba hanakarena any fa loza raha sady efa mahantra ty mbola mahantra koa ry fa tanterao reo vavaky ireo Andriamanitro mba hampitombo ato anaty any fitiavana anao dia manaraka hoe Andriamanitro mba hampitombo mba omeo azy izay mila vonjy tokony hofaneraserako ka atoroy azy tokony atao sy ho tenenina sy ho tenenina ho hitanao tsara fandrenenao raha tsy manam-bola na le kely anananao mbola analana ihany fa ho hitanao nefa fa tsy orom-bola ianao manao an'izany io zany a misy zahatra mahagaga io kanefa raha miteny amin'izany a dia ajaniko eto le toroteny soja indray nareo lasa ohatran'ny hoe manontona anao an'Andriamanitra hoe domikitapany Andriamanitra ndoera eo ianao raha izany fa tsy azo atao an'izany Andriamanitra fa ny ataontsika dia mifanolora-teny Andriamanitra inty aho irao aho mba hampitombo ato anatiko any fitiavana anao ary omeo ahy izay mila vonjy tokony hifaneraserana dia atoroy ahy izay tokony ho atao sy ho tenenina. Amen. Ivavaka atsika ry havana. Andriamanitra renay io renay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao.
ankehitriny dia faly ny fonay misaotra anao satria nampandrenesinao anay indray ny sitraponao a izay nampitondrainao ny mpanomponao teo. Fantatray tokoa fa ianao Jesosy Kristy ilay tompony hery sy fahefana nan-danitra sy ety an-tany. Dia izahay dia olona efa nantsonao, olona efa ao aminao Jesosy Kristy. Indray anefa Tompo, zara fahazarana fotsiny anatanterana izany, fa mbola be fanahina izahay, be tahotra, tsy mahatoky anao Andriamanitra. Nanarinao izay tamin'ity an'io tia, aza matahotra, fa ianao tokoa ilay Andriamanitra andrinay iankinanay. Ianao ilay mahay mavery ny fanahy, fa indraindray izahay mifanohitra amin'izany. Ny olona no ataoranay, ny sampy no ataoranay, ka lasa mandeha eo amin'ny tahotra izy ireny izahay ka manadinanao Andriamanitra. So ihany fa ny tsinao izay tamin'ity an'io tia mba tsy hatahotra, fa ianao rery ihany no Andriamanitra tokony atahoranay amin'izay rehetra ataonay. Andriamanitra ô, nampianarinao anay koa tamin'ity androandroany ity, dia izahay ilay olona mijoro amin'ny anaranao, dia iny tokoa ny antom-pisenay amin'izao tany fandalovana zao, afa-tsy nitory ny filazantsaranao. Andriamanitra ô, indraindray izahay dia mazoto mandeha mivavaka lahady, fa nefa rehefa tonga ny fotoana ny fitorena filazantsara dia mandataka ny Petera ihany koa izahay. Andriamanitra ô, so ihany fa nambaranao taminay zanankehitriny mba hanananay fiavozana eo amin'ny fanaranay dianao Jesosy Kristy. Nambaranao taminay ihany koa Andriamanitra fa izahay dia mila mibebaka amin'ny fahazaran-dratrinay, mila manova ny fomba fijerinay izahay izay efa nazatra anay tany aloha, dia mila isorinay izay tsy araka ny sitraponao, fa tokony mandeha amin'ny lalana izay ambaranao anay izahay. Andriamanitra ô, mampianaranay isan'andro mba handehananay amin'ny fahamarinana, fa izany tokoa ny antom-pisinay. Ta io izay Andriamanitra ô, mba ho tia anao, fa izany no zava-dehibe eo aminay. Ianao efa tianay taloha, ary izay ihany koa mba ho hanam-paniriana ho tianao eo amin'ny fiainanay. Ary mba ho hanina finoana velona izay Andriamanitra ô, mba hahafanay androso amin'ny asanao, satria ny finoana rehefa tsara an'asa dia maty tokoa. Andriamanitra ô, reto izay mpanomponao, samy manana izay ao an-tsainay tsirairay avy amin'ny fandrenesana ny toriteny teo. Maro Andriamanitra ô ny tsy tanteraka tao anatin'izany. So ihany fa ny fanahy masiny maniraka nay mibebaka, dia eno Andriamanitra ô ny vavaka mangina izay asandatra tsirairay avy. Misaotranao Andriamanitra ô, fa Andriamanitra mihaino vavaka ianao, ka mamaly zany amin'ny fotoana izay mamety azy. Ataonay ny vavakay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompony hery sy fahefana an-danitra sy ety an-tany. Amen. Ry havana malala, andeha tsika hitsangana anambara ny fanekem-pinoana.
zany dia ny fanekem-panoana araka ny soratra masina na ny fanekem-panoana laharina fahatelo amin'ny litorjia manao hoe: mihinan'Andriamanitra tsy toa aho izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia mandrakatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho fitiavana antsika, fa fony mbola mpanota isika, dia mahatamonja antsika Kristy. Mihinan' Jesosy Kristy zanany lahy tokony atompontsika aho, tonga izy tady sy hamonjy ny very. Izy no lalina sy fahamarinana ary fiainana, izy dia tsy miova ao maly sy anio ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina aho, izy no manambara ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany nanaovana batisantsika rehetra ho tena ray. Ny fandresena izay enti mandresitra ao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo ampitomboany finoanay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Fifalena ho antsika ny mandray tiavantsika, nanolo tena nangataka izy mba ho tokana ho mpandrefana sany tompo eto amintsika araka ny fanampihomanana antsika. 7:7 nandininy voalohany dia asaina hiakatra ny alitara masina izy. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia tonga eto ity zanak'Andriamanitra ity hanolotra ny tenany mba ho tokanana ho isan'ny mpanefana sany tompo, mpiomon-databatra amin'ny tompo. Efa nampianarana ny fotompinoana kristianina izy natateraka ny fanekena tamin'ny batisa, atolotra antsika mba ho masinina ankehitriny. Itsika rehetra koa dia miara-matsiaro ny andro nanokarina antsika avy, ary matsiaro ny fanekena amerina ndray araka ny voalaza tamin'ny fampianarana teo. Ka andesika hitsangana angataka ny fanahy masina. Vavaka isika. Ry rainay mandrakizay io, misaotranao izahay amin'ny fonay manontolo. Sitrako mantsy ny nanome toky anay fa ny teny fikasana momba ny famonjena dia ho anay sy ny zanakay ary ho an'izay rehetra lavitra na iza ny fitiavana anatinanao. Andriamanitra tsara sady matoky io, ny fanambaranao izahay teo amin'ny batisa dia nanokana zanakay ho anao izahay ka nangataka ny hirotsahany fahasoavanao aminy. Nampianarinay ny filazantsaranao izy ary niezaka izahay na dia malemy azy fa mahitarika azy ho amin'ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokona sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahanao. Ankehitriny rehefa nandre ny antsonao izy ka afaka ny safidan-kalalahana ny lalany izorany dia indry tonga eto anatrehanao mba hanambara ny finoany. Ry Tompo renay any an-danitra, mba ianoa reny ny vavakay rehefa miakatra eo aminao ho azy. Raisiko izahay rehetra nio ho amin'ny firaisana masina aminao, amin'ny anaran'ny Kristy zanakao, pamonjy anay no angatahanay izany ho azany ary ho anao Andriamanitra ray, sy ny fanahy masina ny dera sy laza ary voninahitra mandrakizay. Amen. Petraka ianareo. Hoenontsika ny teny fanorenana izao fanokanana izao. Hony Tompo, izaho ny mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry. Raha misy olona ta hanaraka aoka izy andany tenany sy tondriny azy fijaliany ka hanaraka. Fa na iza ny tamonjy ny ainy dia very azy.
ary na izy naveriny anony amiko dia azo izaminy fa inona moa ny soa azony olona raha mahazo zao tontolo zao kanefa veriny ainy inona nomeny olona ho takaliny aina fa na izy nanao ny sitrapony raiky izay nandanitra dia izy ny rahalahy ka nabavoka ary reniko ary amin'izany nazovonazovona anaiky amin'ny hatreny olona dia ekeko kosa ny hatreny raiky izay nandanitra fa nazovonazovona andahany hatreny olona ho lavoko izy hoy ny hatreny raiky izay anandanitra amen. Malohana za miteny tompo zany dia misy fanekena ilain'ny fiangonana mba hovalianareo araka izay sitraky ny fonao. Ianao va mihin'Andriamanitra paratsika sady tiatsika raintsika nandanitra izay manome an'i Jesosy Kristy zanany lahatokana izay maty sy nitsangana tamin'ny maty ho famonjenantsika. Mihina an'i Jesosy Kristy zanany izay manome famelan-keloka sy fiainana mandrakizay ho an'ny mpanota rehetra mibebaka ka manaiky azo tombo sy mpamonjy va ianao? Mino sy manaiky aho. Moa ianao manaiky ho amin'ny tenanao ny fanekena tamin'ny batisa izay efa nandraisanao ny fanomezan'ny fanamasina ka zany fanamasina zany mitariky ianao milalina fiainana Kristy aminy ka ho tian'Andriamanitra ankatoy ny sitrapony atsiaro hivavaka sy hamaky baiboly hamonjy sy fanompoam-pavahana sy fanasana masina izay adidy sy tombotsoan'ny mino Manaiky ny hotisy ankatoy aho. ho karenao anony anaranao hoen'ny fiangonana ary hamaky ampahabe maso ny fanekenao. Izaho 𝗔𝗟𝗔𝗛𝗛 amin'ny aina dia manaiky sy mino fa i Jesosy ny tompoko sy mpamonjy ahy voavelany ny eloko ary azoko ny famonjena ka ekeko ny hotisy hanompo azy amin'ny foko rehetra nanapa-kevitra aho ny handray ny fanasan'ny tompo izay anehoany mino ny fanekeny ny famonjena sy ny fampihavanana nataon'i Jesosy Kristy. Ekeko fa ny soratra masina no nanambaran'ny tompo amin'ny fiangonana sy ny mpino tsirairay ny sitrapony koa ezaka aho eo ambany fitarihan'ny fanahy masina ny andinika azy sy azoto amin'ny fanarahana fampianarana amin'ny fomba samihafa fiaraha-mivavaka toriteny fiaraha-mandinika amin'ny soratra masina sy ny sisa amin'ny maha-isan'ny mino ahy dia ataoko zava-dehibe sady voalohany ny fitandronan'ny voninahitran'Andriamanitra eo amin'ny fitondran-tenako ary ezaka aho hampiasa ireo talenta sy ny fanomezam-pahasoavana nomeny ahy mba hanimpoko azy eto amin'ny fiangonana sy amin'ny toerana rehetra alehako ny herin'Andriamanitra ny ankinako anatanterahako izany rehetra izany. Amen. Omeny tompo anao zany ny herin'Andriamanitra zany fa ny heriny dia tanterahana amin'ny fahalemena. Amen. Rajao erisoa mamin'ny aina ando. Rajao erisoa mamin'ny aina ando. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay tsodrananao izay manamasina anao izay ka mandray anao isan'ny momba ny tenan'i Kristy asainay anao ny ray anjara miaraka amin'ny ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra ilay tsy tozy efa niantsanao laha tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy ampiora amin'ny toetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fifaliana tena izy maheresy sy mahatanjaha fa ny tompo momba anao. Nde iombona hivavaka sika ry avy. E Tompo Andriamanitra, misaotra anao izay no ty ora nomenao iainanay eto anatrehanao ankehitriny ity. Apetraka eo ataonanao ray eo, ity mpanomponao izay vao avy nanamafy ampahibe maso ny fanekeny taminao, dia rajao erisoa mamin'ny aina ando izany. Ianao ry ray Andriamanitra no niantso azy, koa namaly izany antsonao izany izy. Ta io ny fanapahan-keviny toetra ny fahatokinanao, ka mba homeo azy ny hery aretany amin'izany noho ny fanahinao masina. Ianao ihany no aka hanomana azy anantona ny latabatra masina sy hampiditra azy amin'ny firaisana amin'ny zanakao. Ataovy marina amin'ny fibebahana, matanjaka ny finoana ary tsy hozongozonina ny fanantenany ary mahery ny fitiavany. Aoka hifikitra mafy amin'ny marina izay mahavonjy izy ka hiasa lalandava mba hitombony amin'ny fahalalana izany ary isehony amin'ny kery mandrakariva enatrehany izao tontolo izao ho vavolombelona amin'ny teniny sy ny asany. Mivavaka aminao izay Tompo, mba homeo anay rehetra koa ny androsatrany eo amin'ny fiainana kristianina, mibanjana amin'ny fanjakana mandrakizay efa nampanantenanao ho an'ny zanakao. Enoy izahay ray famindrapo fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao malalanao, mpamonjy anay noentinay mivavaka aminao. Amen. Rehefa ndray fanasan'ny tompo vaovao
tany mafy ny ananao mba tsy siaka ny satroboninahitra mandehanaka mitombo amin'ny fahatsarana rehetra amen ny fikamanana katekomena no anao ny hira no vatsika ny arako-pisaorana
rojombavaka isika ireo zay manana tsingery-taona volana jona mba hitsangana ho arabain'ny fiangonana. Ireo zay nahatsiaro fahasoavana manokana hideranan'ny tompo hitsangana. Ireo zay marary sy manana ny marary hitsangana. Ireo zay manana olana manokana hifampitolomana mbavaka hitsangana. Ireo zay namony avany ndona-mpahoriana ao ampahirezana hitsangana. Hivavaka isika. Na dia ny volondohanay dia vo isy avokoa. Eny tompo nataona moatra no mitsitsina maro ireo tavanay reto. Ka nataonao sarobidy ny ainy. Niaro ny ainy tsidina nandavaka ianao. Tsy nafony ray masinao tratry ny loha ianao tahaka ny Jeso. Dia tonga tombonandro zareo amin'izao andro volana jona izao. Tsy hainay ny manampy ny alavanay na mieritreritra ny fitombon'ny taolana ao anatin'ny kibo, fa ianao ny mampitombo, ianao ny mahavelona. Koa dia misaotra anao izy ireo misafidin'ny fiangonana ilazana fa tsara ianao sady mpanao ny tsara manome tombonandro, ary ny tombonandro menao dia fahasoavana. Satria maty zay ao aminao, velona zay ao aminao. Koa dia miaraba azy ireo amin'ny anaranao zay ary mirary soa azy ireo, ka ny fahasoavanao anaraka azy ireo amin'ny androm-piainany, satria efa tianao izy ireo. Ary zavatra rehetra tokoa hiara-miasa ahasoa azy ireo. Misananao zay tompony amin'ny fahasoavana ny raisiny itoavanay reto, fahasoavana hita maso, fahasoavana tsy hita maso, ara-pinoana, ara-pananana, ara-piarahamonina amin'ny ara-pitaovana. Ianao ny nanome, ny asa ianao tsisy maharombaka ny eo am-pelantananao, ka dia nomenao azy ireo. Taony tsy nampoiziny, tao no efa nantenainy fatratra. Tao tsy araka ny heriny akory, tao kosa niezaka mafy izy nahazo izany. Izany rehetra izany isaorana ianao, anasoavana ny hafa koa mba hahavonjy fanahin'olona izy amin'izay anaranao azy, amin'izay fahasoavana nomenao azy izany. Misaoranao koa zay tompo raha mbola afaka mifampivavaka, fa misy ny marary eto amin'ny fiangonana sy amin'ny toerana maro samihafa. Ka siny amin'ny anaranao izy ireo haharitra ny loharanona retiny ianao. Tsy miova ny herinao, tsy miova amin'ny fitiavanao. Ka naizanaiza misy azy ireo hamangy ianao amin'ny anjelinao masina, amin'ny fanahy masina, ka hasitrana azy ireo. Hanomery azy ireo koa ahazaka ho an'izay mety tsy hositranonao, satria ianao Andriamanitra amin'ny tompony zavatra rehetra. Fa sitranonao kosa ny fanahy ny saina, ahery am-babaka. Eo ny fampitaovana, ny alafosan'ny fanafody sy ny fikarakarana marary, jery manokana olona ianao hifanampy amin'izy ireo. Petraka ambanin'ny fahasoavanao koa reto namanay izay manana olana. Toa tsy afaka olana zany zahay, olana sy vahaolana foana ny fiainana hatrehany. Ampahirezo izy, ampafantaro izy fa ianao Andriamanitra dia tompony zavatra rehetra, fa ny Jehovah ny tany sy rehetra ao aminy. Ka omenao azy ny olona izay hiaraka amin'ny amahy izany, ampahirezo ny sainy. Lohalika malemy misy tanina miraviravy, fa zanakao izy ireo. Misy ny manamanjo, kivy ketraka, saraka irery, ao ny kambody sy ny mitondra tena. Ianao dia tsy amin'ny amin'izay tokony ataonao mizanaky ny tananao sy ny asan'ny tananao. Fa ny tananao tsy fo fa mahavonjy ary ny sofonao tsy lalindalovina fa mahare tsara, anampy azy ireo ianao. Naiza alehany. Ary anondro azo hoe tia ny lalina ka andehano. Maro ny teny angatahana, na ny mipetraka na ny mitsangana, na ny ao an-tokotany, na ny manaraka amin'ny tambajotra tserasera amin'ny ankehitriny izao, satria betsaka ny manaraka izao fanompom-pivavahana izao, hatranam-pitandranomasina azy any aza. No Andriamanitra jery azy ireo tsirairay tsy hafona asaraka azy ireo ianao. Ao ny mianatra, ao ny vao nandeha vao tsy ela, me fahalalana sy fahendrena izy ireo. Fahalalana araka anao Andriamanitra, mba hanasoavany mpiarabelona ndray andro aminy, fa tsy ny tenany aminy. Ataovy matsilo fa zany zanak'Andriamanitra zany ampitombonao fahalalana tahaka ny Petery izy. Anamitoerana rehetra misy azy ireo dia ahery tahaka ny Paoly, isaina tahaka ny Jona. Ka matoky izay fa na mbola tsy mangataka ary zay dia efa fantatrao ny valim-bavaka tokony omenanay.
dia misaotra sahady amin'izany valim-bavaka za amin'ny tompo. Amen. dia mirary soa anareo tratry ny tsingerin-taona mahazo toerana iroso amin'ny vaovaon'ny fiangonana isika. Aminareo izay amin'ny Kristy any fiadanana. Indrisy Jehovah Tompo, indro ianao no nanao ny lanitra sy ny tany tamin'ny herinao lehibe sy ny sandrinao nahindritra, ary tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao. Mamindra fo amin'ny arivoarivo ianao, ary mamaly ny eliky ny ray ho ao an-tratran'ny zanany mandimby azy. Dia Andriamanitra lehibe sy mahery, Jehovah Tompony maro no anarany. Jeremia 4:30 ka 7:20. Toy izao indray mivoavoaray tamin'izao maraina izao. Manomboka anio hariva ny fankalazantsika ny herinandro ny fanahy masina, koa mangataka ny filohan'ny sampana haka ny anjara labozia ampiasaina amin'izany ao amin'ny sekretariat. Mahakasika ny fitsangatsanganana izay atao ny alatsinain'ny Pentekosta, dia manentana antsika fiangonana hisoratra anarana ao amin'ny sekretariat miaraka amin'ny fandraisana anjara 2 ariary. Ny misoratra ny any anatin'ny sampana sy ny fikambanana kosa dia alefa mesazy amin'ny sekretariat amin'ny alarobia ireo isa any amin'izy ireo. Vaovao avy amin'ny sampana tanora kristianina, finaritra, ampatsahivina isika rehetra fa amin'ny heriny anio alahadin'ny Pentekosta no anjifana ny 𝗣𝗔𝗟𝗔𝗏𝗔 izay noraisintsika tamin'ny mpikambana. Mankasitraka antsika sahady komitiany liturjia manona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra. Araka amin'ny fanaontsika isam-bolana dia mivory isika komity anio aorian'ny fanompoam-pivavahana samy io tain'Andriamanitra. Sampana sekolelahady. Isika sekolelahady no mitarika ny fanombohan'ny herinandro ny fanahy masina. Noho izany dia miverina ny mpampianatra ny mpianatra rehetra manomboka amin'ny 3 ora sasan'ny tolakandro. Ny fanamiana iraisana dia robe fotsy ho an'ny vehivavy, lobaka fotsy sy matroka ambany ho an'ny lehilahy. Anio hariva ny farafisoratana anarana ho amin'ny fitsangatsanganana lundi de Pentecosta ho antsika sekolelahady. Tarika diakona fanantenana. Isaorana an'Andriamanitra fa vita soamatsara amin'ny fampiaraban'ny diakona fanantenana izay natao omaly sabotsy 1 May. Isaorana ny mpitandrina sy ny birao fiangonana izay tonga nanotrina tamin'izany. Sampana mpanazava stily. Misaotra an'Andriamanitra lehibe fa totosa soamatsara omaly ny fivorimben'ny sinôda izay notanterahana tany Andranovelona Ilafy. 720 ny isan'ny mpikambana nanatrika izany. Isaorana ny tompo ihany koa fa vita omaly ny lalao faritany izay natao ny vondrona mpanazava. Ho tanterahana ny talata 3 Jona izao ny herinandro ny fanahy masina ho an'ny sampatia. Fahatongavan'ireo biazina dia amin'ny 5 ora hariva. Entanina trany ihany koa isika mpianakavin'ny finoana mba handray anjara amin'ny bie lunch party ricantonné sy saucisse fumée izay ataony alatsinain'ny Pentekosta amin'ny vidiny R1,00. Izany dia afaka raisina eny amin'ny komity mpivondronana na ny mpiandraikitra. Angatahana mba hijanona ny komity mpivondronana sy ny mpiandraikitra aorian'ny fotoam-pivavahana. Manasanareo ny vondrona tily handray anjara mivarotra aoriana amin'ny fanompoam-pivavahana. Ny alahady 9 Jona manomboka amin'ny 2 ora sasany ny fotoam-bavaka ho an'ireo zanatsika izay hiatrika ny fanadinana. Miaraka amin'ny asa sy fampahirezana izay anasana ny fiangonana iray manontolo. Sampanasa EFF finaritra
ilazana sika mpianakavin'ny finoana misy nitafika masina anatiny a ny sabotsy faraky amin'ny 20 volana jona ho avy izao ka afaka misoratra anarana ao amin'ny 𝗔𝗦𝗞𝗔 sy any amin'ireo mpikambana izay rehetra manam-panindriana anaovana izany asa masina izany man'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Ny komity sosialy sy ny AFF toy ny fanaotsikisa taona dia ho tanterana ny alarobia 25 ny volana jona ny fanomezana fanampiana ho an'ireo fianakaviana sahirana eto amin'ny fiangonana sy ny fokontany koa dia manentana antsika mpianakavin'ny finoana mba hanome izay mba vitantsika ho azy ireo fitafiana tsara voasasa sy voapasoka fitaovam-pianarana na PPN na izay zavatra fantatritsika fa azo atolotra ho azy ireo. Fikambanany dekona sy ny olona miverina ny alakamisy 9 volana jona amin'ny 5 ora famererakira anjaran'izy ireo. Avy amin'ny sampanasa AFF fifanana famakiana teny soratra masina ampitombona ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalana tsara amin'Andriamanitra sy Jesosy tompontsika ho fanatsarana ny fahaizana mamaky teny sy mamaky teny soratra masina eto amin'ny fiangonana dia fifaliana ho an'ny sampanasa fitoriana amin'ny filazantsara ny manasa anareo hanatrika amin'ny fiofanana maimaimpona izay ho tanterahana eto amin'ny fiangonana ny sabotsy 12 fa 7 ary ny 29 ny volana jolay fampianarana mitoy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 4 ora sasany. Ny sakafo fiatoana sakafo amin'ny 12 sasany hatramin'ny 1 sasany. Ireo mpampiofana dia ny avy eo amin'ny FJKM ankady fotsy. Afaka misoratra anarana ao amin'ny birao sampanasa na ao amin'ny birao mpitandrina izay manana fikasana hanatrika izany. Ho an'izay miomana ny ara-misakafo eto toerana dia misy fandraisana anjara 5,000 ariary isan'olona isaky ny fiofanana aloha isaky ny alarobia mialohan'ny fiofanana dia mankasitraka anareo ny fiombonana ho fambatosona ny asa fanompoana voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Rahaky mpisaorana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao aho rahaky mpisaorana no fahasoavana miampy fahasoavana no raisiko avy amin'ny Jesosy Kristy apetraka eo am-pelatana mandrakariva amin'ny fiainako sy ny fianarana izay ataoko atolotra ho an'ny révérend pasteur 𝗔𝗟𝗔𝗛𝗛 sy ireo mpitandrina amin'ny 𝗔𝗟𝗔𝗛 ary ny fiangonana. Rahaky mpisaorana no ny fahasoavana nomen'Andriamanitra izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Misaotra anao Jehovah Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy velona tamin'ny tantaranao ahy hatramin'izay ka hatramin'izao. Apetraka eo am-pelatananao ny momba rehetra mangataka vavaka hatrany atolotra ho an'ny sampana tanora kristianina. Inona no avaliko an'i Jehovah no ny soa rehetra nataony tamiko? Andray ny kapoaka ny famonjenao ka hiantso ny anaran'i Jehovah. Rahaky mpisaorana atolotra ny mpitandrina 𝗔𝗟𝗔𝗛𝗏 sy ny mpitandrina 𝗔𝗟𝗔𝗛. Toy izay indray ry havana vaovao iray tamin'izao maraina izao voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany. Dia mbola ho ampitombona amintsika mandrakariva ry havana fahasoavan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompontsika. Ampanetretena no hijoroako etona misolo tena Andriamatoa jeneraly filohan'ny fiangonana fitazapana protestanta eto amin'ny chapelle militaire Ampahibé. Andriamatoa révérend professeur Ramambasoa Laurent izay nitondra ny fampianarana sy ny tololalana amin'ny fanompoana bebe koa ny Jesosy Kristy tompontsika dia tombony lehibe ho an'ny fitazapana protestanta eto amin'ny chapelle militaire Ampahibé ny fahatongavanao teto
anio ny toriny ten'Andriamanitra professeur koa amin'ny anaran'ny ray aman-dreny mpitandrina sy ireo mpitandrina mpizadrara ny birao ny fiangonana ary mpiara-mivavaka rehetra eto amin'ny fitazapana protestanta chapelle militaire Pahabe no anoloranay ny vatsim-panohizana ny asa fanompoana ho anao professeur araka ny ten'Andriamanitra voalaza ao amin'ny Galatiana 5:1-5 manao hoe aoka izay ampianarina ny teny mba hahafoy zavatsoa ho an'izay mpampianatra. Izany teny izany professeur no isaoranay ianao amin'ny fahatongavanao teto mitondra ny ten'Andriamanitra. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra ny tompontsika ny famanginy ray aman-drenitsika ny zara ny tenin'Andriamanitra. Fifaliana ho antsika ny mitondra mavaka ny batisan'ny reto ankizy reto raha nary miary soa fanomezan-tsoa anjara mirado sy rakoto malala ikorimanan-tsoa gracia raha ao ny fianakaviana dia hitsangana am-pitoerana ato izy ireo dia mivavaka nareo ny fiangonana. Misaotra tompoko. Fifaliana ho antsika ny navitany fanamasinana fanambadiana reto zanantsika Andriamana Maefa Herniana Olivier sy Rojinena Tatiana Soa Marie Christine raha ao izy ireo dia hitsangana am-pitoerana. Patsahivina ny dekona zay sely olona mbola tiano izany asa izany andray ny taratasy falatsahana fanavozana zay naniofana tany moa zany efa nakany azo daholo fa afaka maka ao zany tsika zay mbola tsy nahazo fa zay no nandrafetina ny lista vaovaony dekona sy ny loolona. Araka ny fandaminana avy amin'ny birao ny fiangonana dia fanokanana ny birao ny fiangonana vaovao amin'ny pentekosta ho avy zao sy fanolorana faneva ho azo ireo. Manao fanamina zany ny sampana rehetra entanina zany ny miaramila tafika zandary ary polisy mba hanao ny fanaminy entanina zany tsy baiko zany fa fiangaviana zany. Dia amin'ny pentekosta zany ny anoloran'ny filohan'ny birao ny fiangonana ireo ekipa mpiara-miasa aminy zany dia mitondra mbavaka ny zany fotoana izany isika. Iroso amin'ny rakitra isika ny dekona ndamina antsika amin'izany ao ireo atokopira hira ao anatin'izany.
Alepiazanao, andiamanitro.
fitsangana n'olotra ny rakitra. Asainanao vahiny hiaraka ombona aminay amin'ny fanasan'ny tompo aoriany izao fanompoam-pivavahana izao. Dia ataontsika ny hira mialoha sy aorian'ny tsodrano. Reso amin'ny finoana ny tsodrano izay tonona somenanareo amin'anaran'i Jesoa manao hoe: ary Andriamanitra ny fanantenanany ameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny fanahy masina. Amen.
afaka hipetraka ianareo manao vavaka mangina. Aresa matahotra izay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa leo matahotra izay mahay mamery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny eny. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.
nisaotrany amin'ny lafiny teknika atsika amin'ny jiro teo zany a misy appareil zany vidina ao a lafolafo ihany le izy a natapaka ary le courant zany a dia mitazona azy zany izy nysono dia izay no natao essai teo a hitatsika ny fiasany zany mba amin'le jiro tapaka zany a dia misy appareil zany ao angezangeza zay izy a mitazona le courant rehetra natapaka ela be ary ny jiro a mitazona eo izy dia tsisy atahorana zany a raha ny anaovana essai teo zany amin'ny fatapahan'ny jiro amin'ny manaraka zany a fa tsy tapaka mihitsy zany le micro zany a sy ny sono manontolo zany hoy ny soratra masina oka ho aminareo zao saina zao zao atao amin'ny Kristy Jesosy izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra ary dia tsy natao ny zavatra ho fikiriny mafy ny fitoviana amin'ny Andriamanitra fa nifohanany ny tenany tamin'nakana ny endriky ny mpanompo sy nahatongavany mana-fitoviana amin'ny olona ary rehefa hita fa nanantare olona izy dia nanetry tena ka nanaikatra amin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny azo fijaliana koa izany nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana zay ambony no ny anarana rehetra ka mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andoalean'ny loalika rehetra na ny an-danitra na ny ety an-tany na ny ambamin'ny tany sy nankeny lela rehetra fa Jesosy Kristy ny tompo ho voninahitr'Andriamanitra ray. Amen. Mivelatra malohanatsika ny fanasana masina zay manambara zany fiaretana nataon'i Kristy mba havonjy atsika izaminy ka hitondra atsika ao amin'ny ray koa asan-draha atao amin'ny tompo ny fonareo mety tsy mahavonjy ary tokony atao naovinany misaotranao tompo fa i Kristy manana ny fahefana rehetra nandanitra tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra avy amin'Andriamanitra nateraka fa tsy natao miray amin'ny zavatra rehetra izany dia raha ny anjely ny kerobima sy ny serafima rakotry ny elany mpaminany sy ny apôstôly ny martiora izay na dia mbola ety ambony tany aza te iombona ny fen'olona masina nandanitra ka meo alalana izay mba hira ankalaza ary ioby ka anao hoe fanorenana izao sakramenta masina izao fa i Jesosy tompo tamin'ny alina iny izay namadiana azy dia nandray mofo ary rehefa saotra izy dia novakiny ka hoy izy raiso hano ity ny teniko izay omena anareo izao no ataovo fahatsiarovana dia arak'izany koa ny kapoaka rehefa ninana dia hoy izy misy tro amin'ity anareo rehetra fa ity ndrako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho any rehetra ho famelan-kelo izao natao fahatsiarovanay naoviana no misotro ianareo fa naoviana inareo ny mihina itony mofo tony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara le fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Amen. Hivavaka isika ahatsiary ny asa-pamonjen'i Kristy sady angataka ny fanahy masina ry tompo ray anan-danitra indreto zay manao ny fahatsiarovana ny nahatongavany zanaka olona ny fijaliny sy ny fahafatesany ny fitsanganana avy amin'ny toerany maty ny fiakarana amboninahitra ary izy mifona eo ankavanany ray naniraka ny fanahy masina izy ka miandro sy mitalao ny fiverenana izy ray ko mba hafeno ny voninahitra ao ny fanaty-pisaorana iray io tahio tanteraka izao sakramenta masina izao endry Kristy le tokana le tanteraka le naterina ny ray mandeha monjy any teo amin'ny azo fijaliana ry tompo ray nan-danitro oka hiaso aminay ny fanahy masina mba hatsarovanay tafaray marina tokoa manofa mandrany Kristy rehefa miombona amin'ny mofo sy ny divay izahay ko miano taminao zay ry fanahy masina amasino ny mofo manambara amin'ny tenan'ny Kristy amasino torak'izany ny divay manambara ny rano Kristy
ka amin'ny alalan'i Kristy sy miaraka amin'ny Kristy ho amin'Andriamanitra raha tsy toany ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisina amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay novakiny ho antsika. Satria iray ihany ny mofo isika rehetra dia tena iray na dia maro azy fa isika rehetra dia samy mandray mofo iray izany avokoa. Ny kapako misaorana izay sorantsika dia firaisana amin'ny ran'i Jesosy Kristy tompontsika rahan'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Oi Jesosy Kristy tompo andeha fefo voatravoko zao ny zavatra rehetra. Mipetraka isika no nira voalahatra amin'ny fizarana ny mofo sy ny kapoka. Kazarao amin'ireo zanak'Andriamanitra. Amen.
mitsangana isika nitry tena oka isika impo amin'ny faneretena manao hoe tompo tsy mendrika tao izy tompo tsy mendrika manampantatranga tompo tsy mendrika tsy mpizason-tombo lantsika fa manantapatrakola kanefa zay tsy mba mitsy ny tenanao natolotra ny rahanao tena latsaka. Hoy Jesosy zay miteny hoe azy matatro zay mamono tena fa matahora izay mahavery ny fanahy sy ny tenany amin'ny elo. Ity ny tenako raiso hano izao nataoko fahatserovana. Tsaronay ny dianao ny raha sy ny fijalianao. Jesosy Kristy ilay maniraka isianao ho any amin'ny mila vonjy hoe sotronareo rehetra ity fa ity ndrako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro ho famelan-kelo izao natao ho fahatsiarovanay na oviana no misotro ianareo. Misaoranao zay Andriamanitra no ny sakafo mpanahy menao anay sakafo ny fanjakany lanitra ary mino zay fa isan'ny vaovao amin'ny fanjakanao inona ny vokatry ny voaloboka miaraka aminao. Maranatha, avia Jesosy Tompo. Amen. Hoy ny apôstôly masina aminao. Mifalia mandrakariva, mivavaha kaza mitsahatra. Amen. Mipetraka amin'ny fifaliana isika aminao ny rakim-pisaorana.
iaro anareo mpamirapiritra mitavana aminareo ny tompo ka hiantra anareo nanatra nitavana aminareo aneny tompo ka anome anareo fiadana. Petraka hivavaka mangina isika tompo. Ho an'Andriamanitra ireny neny voninahitra amin'ny anaran'ny ray ary ny fanahy masina. Hariva amin'ny efatra ny manomboka ny herinandro ny fanahy masina dia mirary soa antsika rehetra.